Ny menu-tsika niany ikoragnantsika le resaka militaire, nanjary resabe le raha ary itodiako manokagna amin'ny PAN, président ny Assemblée nationale. Eto koa ikoragnesitsika eo koa ny culture ndraiky sport satria misy koragna maromaro mandeha amty resaka culture ty amizao fotoagna zao ndraiky ty sport ty. Eto de itodiako manokagna amy minisitry ny fanatanjahantegna sy ny tanora na ny jeunesse et sport, minisitra Désiré Rasamba, ary itodiako manokagna indrindrandrindra matetiky ary matetiky ahitsiko, ameko hevitry, tolorako hevitry minisitry ny culture dia i zandrilahy Fenosoa Gascar. Ny hamaragnamparagnatsika izy dia ny toe-javatra niseho tsary mpihisy eran'izao tontolo izao na io Madagasikara io ara tsary nisy koa tsy tamin'ny Tambario be tao tamin'ny resaka passation-n'i Jean Jacques Pierrot le préfet de police vaovao sy ingahy préfet de police izay niboaka dia i Angelo. Jiaby zegny zegny ny masque andesiko aminareo eto niany ke manasa anao agnaraka hitandregny angala ny tandrify anao ny metimety aminao. Ndao ary atsika. Atomboko tsika amle resaka mandeha am fotoagna zao hoe ny fisian'ny maramila vahiny ao Madagasikara. Tsy haiko na tsy fahaizagna raha le raha, na tsy fahaizagna tantara le raha, na hoe tsy fagnalagna onon-draha, de any ka tafivolagna raha tsy voadiniky. Eto za mitodiky amin'ny zandrilahiko Siteny. Tsy falainana anao zandriko fa grave ary tegna grave hoe filohan'ny andrim-panjakagna fahatelo misy Madagasikara de manao fomba fivolagna karaha regny. Non zandriko Siteny e, tsy karaha regny fomba fivolagna. Misy diplomatie. Fianaragna mivolagna io fa tsy hoe ke ah za président ny assemblée nationale de za mivolagna amy raha tiako ho volagnina, non anao fa tsy civily, matoa anao nagnano jeu l'honneur nangala place hoe président de l'assemblée nationale zandriko Siteny, honneur agnapisoroko no andesinao, nationale zegny. De ny malagasy ray manontolo fa tsy mety zandriko ahitsiko anao tegna grave igny nataonao igny grave abôkeo anao nivolagna hoe managna andry tsy haiko ninazy fanjakagna atsika zandriko Siteny e le tantara ve tsy hainao sa le nandalôvagna taloha dignanao. Sa hoe tsy nandalo tamin'ny service national ianao na ny SN na hoe ny service legal ny service maramila? Non zandriko Siteny e, ataova amboara fivolagnana fa tsy mety. Président n'assemblée anao. Za tsy malaigna anao Siteny fa le fomba fivolagna anao. Karaha ataony zehe nitarimigna nibiazigny tagnatin'io armée io, koa tamin'ny andra ny armée lefadefaka foafoagna regny anao nivolagna zay Siteny, anao ny vitainy manafo, non tegna marigny raha ambarako anao Siteny, ny vitainy manafo anao, parce que tsy karaha io fomba fivolagna diplomatie, io ne matetiky volaniko eto. Anareo mpagnano politiky tafara, le parole, phrase de diplomatie tsy voaboakanareo ary tsy voa maitrisenareo, any ka miteniteny foana, mivolavolagna fahatany. Resaka armée zegny zandriko Siteny, même anao président ny assemblée, tsy anao no tokony mijabaka mivolagna karaha regny. Ialako tsiny aminao zandriko. Anao ary mivolagna fa hoe managna andry tsy haiko andrin'ino fivolagnanao zay antsika malagasy. Anao nefa tsika managna andrinany atsika. Adinonao fa agnatin'ny andrin'ny malagasy io ne misy natao hoe défense ary misy natao hoe état major. Atsika managna ministre ny défense, atsika managna chef d'état major. Donc ireo mirahalahy aroe ireo managna secret-ndreo ny maramila azafady aminao zandriko Siteny e. Managna stratégie secret-ndreo ny tafi-bahoaka na ny armée malagasy. Azovy amboniny défense état major. Tsisy agnabony zegny eky. Fa anao nijabaka amy raha tsy tokony jabagna Siteny. Ialako tsiny aminao zandriko na misy ara 1100 ny maramila ny tafika étranger navy tamitsika io, tsy anao no mandray andraikitry mivolagna zegny, chef d'état major, minisitry ny défense. Ary zao raha ambarako anao zandriko, matoa regny maramila na hoe tafika avy any ivelany regny navy tamitsika to, misy accord tô, ary accord-ndreo samby maramila samby armée étrangère ndraiky amitsika ao, tsy anao président ny assemblée mihitsy ndry hidriky ndry hijabaka amizegny. Ino e volaniko taminao? Izy koa mbola tamin'ny andran'ny ry Kosfap sy ny forongony, anao nagnano fivolagnanao igny, anao ny vitain'ny manavy reo. Tegna ny vitaindreo anao zandry e. Fa anao tojo maramila fa misy jery zao io. Taloha bôka maramila reo tsy mitsitsy reo. Nde anao mifiky reo fo, anao fa voasasa, anao tsakaraindreo ary anao koa tatrandreo anao maratra. Zao anao mifiko. Kely sakafo na le hoe kely karama nefa ny be sitrapo. Taloha tafiky malagasy ataonao zegny anao marary fa anao igny tojo reo fa misy jery reto. Ataoko fa hoe fa misy jery reo. Raha tsy azonao anie sy hiteny ameko tantara vitsivitsy anao zandriko, président ny assemblée nationale. Izy io boka nareo mihevitra hoe ah za président ny assemblée, ao za premier ministre, ao zaho ministre, ao zaho tsy haiko vice président ny assemblée, c'est moi le rôle, je fais ce que je fais. Et za magnaraky ataoko non. Diso, diso anao. Ary indrindrandrindra raha mikasika armée zegny, aza mijabajabaka, aza jabajabahana. Fa matoa rô igny na avy eo, na le français, na le russe, na anglais izy, na allemand izy, na chinois izy, na ino le armée navy amitsika eo, Tadidianao anie zandriko Siteny fa atsika membre agnatin'ny les organisations nationaux e, egal tous azimuts Madagascar. Hitanao tamin'ny andran'i Ratsiraka, tsy haiko anao na fa nisy fagnahy tamizegny. Misoratra noir sur blanc ny anaranay, surtout za namaky de debut jusqu'à la fin boky mena. Ary io nampalaza Ratsiraka mandriam-piadanana izy tany Nations Unies ny hoe on est ouvert pour tous azimuts, misokatra ho an'izao tontolo izao Madagasikara. Zandriko sy teny e, non non non, zandry e, aza atao indroa intelo fa magnakorontagna anao amin'igny. Atsika agnatin'ny nation, les nations, atsika agnatin'ny ONU, atsika agnatin'ny Nations Unies, jiaby tout ce qui est organisation nation atsika Madagasikara agnatiny. Donc misy raha mandalo mantreky mahavoa antsika tsy hiraviravy tagnana ireo nation io. Ro tsy maintsy mitsakaraka hoe azovy chef d'état major, azovy ministre ny défense, azovy ny corps diplomate, de mikorana mandeha conversation entre roa parce que c'est ce qu'on appelle secret de défense des armées. Io tsy azonareo ambara ndre ministre, non et non. Io boka volaniko mety disovinao za sy teny koa io vola hoe mety tsy nagnano service national anao, mety tsy nagnano service militaire anao, je sais pas. Mais oui, tonton, io ndray béret rouge, ndray béret vert, ndray béret bleu, ndray béret jaune, armée c'est armée. Donc matoa rô igny, tonton, navy amitsika agny, ils sont venus pour nous aider mais pas pour la guerre. Azafady zandriko sy teny e, ameko tantara anao, tsy tantarangano raha nisy tamin'ny tavaratra tany, tsy haiko anao na fa olobe efa nampitaogno anao tamizegny na mbola mpamaraky ny Toliara zandriko sy teny tamizegny. Ameko tantara vitsivitsy anao niaignako ary ny hitako tamin'ny tavaratra tany. Nisy zany tompoko lahy mandriam-piadanana izy, Guy Albert Sibon na hoe Sibon Guy ny ahafantaran'ny maro izy, mandriam-piadanana izy. Ameko daty vitsivitsy anao hoe ino nampalaza le rangahy ary ino raha vitany le rangahy. Tompoko lahy Guy Albert Sibon, izy gouverneur militaire tamin'ny tavaratra tany tamin'ny 1900 mbesa mbesa mbesa, gouverneur taminay tagny izy 62 73, za fa tantara, gouverneur militaire taminay ta Diego tary izy 62 73. Après 73 amizay izy nandeha ia chef de province ny Diego, un marin, technicien mécanicien nikoizana tamin'ny marine nationale français. De izy amizay loso chef de province après 73 78. Après 78 mbola nanonga fo izy loso ministre ny défense jusqu'à 1986. Nino raha nataony? Ambarako anao parce que zany niaigny hitako samy ta place kabary teo zay ary tany fisomany tompoko la Sibongy pétanque, agnisan'ny sport tiany indrindra tamin'ny fainana anazy pétanque io place kabary io. Izy tsy nagnanambonimbony tegna, izy tsy nagnavaka olo, ary zegny ny atiavanay hoe koa nipetraka état fédéral. Nipetraka ino décentralisation, budget provinciaux koa nety natsangana any vahoaka ny Diego velogno, tompoko lasy bongy natsangana any velogno izy nitondra tanàna any zay. Tsy nahita olo karaha igny eky ary tsy ahita olo karaha igny eky. Un marin ambarako anao amizay ino action nataony taminay ateo 1984, cyclone ka misy nidriky taminay Diego io. Za tsy mivolagna sy teny le cyclone avy tatamatafy igny tsisy dikany. Non, gasy karaha za namoy aindreo tao, gasy karaha za robaka fanagnana tao. Fa tamy 1984 io sy teny tanao poteau-ny Jirama béton igny nalefitry ny cyclone ka misy aroe pla, tsy araiky, tsy aroe, feno eraka tanànanay io. Candélabre ferray igny, rue Colbert igny mahazo avenue Philibert Tsiranana igny, baka amy Ritz manonga jusqu'à amy tsena igny jiaby regny froany cyclone ka misy. Tselatsela ny vitany gymnase-nay io losy tsena baka ravagny, tsisy raha niangana tamin'ny état Diego 1984. Ambarako anao sy teny ino raha nataony tompoko lasy bongy ama chef de province izy, en plus marin nitady actionnaire izy en tant que chef de province. Izy tsy miambigny ministre ny défense, izy tsy miambigny chef d'état major, fa izy en tant que chef de province nitady actionnaire izy. Azovy namaly demande nany américain? Azovy namaly demande nazy américain? 2 jours namaliandreo demande nazy, troisième jour dimy, ambarako anao sy teny, dimy bateau marin navy tamin'ny eta Diego teo, USS Hector AR7, US Navy zegny. Olo mai 84 ny cyclone ka misy mai bateau io, dimy ro bateau io navy teo, marin américain. Compte amizay fa firy zegny ro bateau dimy io nitondra maramila américain navy teo. 3 semaines Diego niangana nazondreo américain io. Reo miasa du matin jusqu'à début de l'après-midi, après-midi reo banao azy. Tsy eo nanomboky 84 io nahaizanay ta Diego teo hoe mitosy espèce dollar zegny, parce que reo tsy nanakalo vola fa le vola dollar namiagna reo andeha hiasandreo ndraiky argent de poche ndreo. Reo miboaka après midi, reo midriky amy bar, reo magnefa amy dollar, reo midriky amy boîte de nuit, reo magnefa amy dollar. Velogno Diego teko américain, USS Hector AR7, US Navy, nisy casquette, nisy t-shirt. Reo miasa atagny omby mbo tsy miasa karaha reo. La tamin'iny boka mbola film ino magnarany film iny vao niboaka tamizegny, le milanja radio maventy magnaraka lala, Turbo, film Turbo. Ino ma titre ny film igny e? Street Dance. Tamin'iny mbola le tsinjaka Smurf mbola wow nanjaka ireo amizay miasa radio maventy. Reo samy amy service ndreo, ao ny manangana poteau, ao ny magnapetaka tôle, ao la musique amizay, musique que de musique américain, Smurf. Ah, tsisy andro agnadinoako igny. En 3 semaines, volaniko aminao sy teny, reo marin américain reo navy taminay teo baka aminjovy isaorako ary mandre-piadanana izy. Tompoko Lasebongy, chef de province tamizay, 84 zay. Ministre ny défense izy plutôt, 84. 86 mois de mai izy novonendreo. Nandeha nampindrany ministre ny défense, andeha ampondranao DC4 Douglas. Abôkeo nandalo tsy tokony antany tsy azo nandalovany avion. Ary Vakinankaratra re tiako ampamonoan-kôva, tiako nino magnon-kôva. Fa bien calculé. En 3 semaines, maramila américain, marin. Vita nataon'ny américain. Ro loso. Matériel-ndreo jiaby. Tsisy nandesindreo ndray tournevis araiky. Nambela tamin'ny Bana. Namiagna Bana. Base nationale ny Antsiranana. La marine. Tsisy raha nandesindreo nody. Koa tsy souvenir ny vangaindreo andesindreo mivady aman-janakandreo. Fa matériel de construction. Non. Là, gratuitement. 2 semaines après n'igny, mbariko anao koa. Américain loso, français navy. Le bataillon de Joinville de Le Pont. Ary Val-de-Marne, dans le 94. Marikitry ino ma ivolagnako izy Créteil ary. Le bataillon de Joinville navy. Maramila français. Ireo koa navy. Le tsy nataony USS Hector AR7 US Navy nakifeny bataillon de Joinville. Or io CNSD io à Joinville Le Pont io, CNSD boka Centre national des sportifs de la défense, CNSD, Centre national des sportifs de la défense. Ro navy ra nankefa ny tsy vitany USS Hector AR7 US Navy. Tsisy malo Ratsiraka, tsisy vola, parce que entre le état major et chef d'état major tamizegny mandriam-piadanana izy voay be. Entre Sibongy ndraiky voay be nagnano hoe azovy actionnaire mety hiaraka hiasa amitsika, fa mafy raha nahazo Madagasikara tamy cyclone Kamisy. Nandalo américain, navy français. Le bataillon de Joinville izy hoe Centre national des sportifs de la défense, dikan'izay resaka sport fô, fa maha défense, maha hoe maramila rô manana spécialité rô koa rô. Tamizegny isak'ariva rô mampagnano tournoi sport, parce que agnatin'ity CNSD ty, amy maha hoe Centre national sportif sport et de la défense rô, misy 88 sport agnatin'io centre io. Ndao nareo koa mandeha en France, mijotso à Paris, mizaha Joinville Le Pont ary iny tamy misy rô. Ay zay atsika anie passe partout. Non, misy olo baka magnabady olo, tsy tiako e. Aza badoegna vahoaka boko, aza magnano raha iadivandreo, fa zahava tantara zalahy. Za raha niaignako ndray niany anontanianareo, za mbola haiko eritrereto fa 84 volaniko jiaby zegny ndraiky 86 tsy mety adignako, parce que niaignako mafy taminay cyclone Kamisy. Ino amizay raha nisy ro maraindraigny miasa comme les américains. Après midi reo magnano mpanao asindreo, ariva misy tournoi sportif karakarain'ny Bataillon de Joinville. Misy basket, misy volley, misy mini foot, misy foot jiaby nataondreo, volley, handball. Même t'Antananarivo tao nisy Bataillon de Joinville navy tao koa, parce que agnisan'ny touché tamy raha jiaby nandalo tamy kamisy Tananarivo. Nisy tournoi de match sport nataony Bataillon de Joinville. Nefa nindrô azovy na farany tamizegny URSS mbola natanjaka, armée rouge de soviétique navy farany t'Antananarivo teo. Reo nagnamboatra, nagnano zay raha nety voamboatrandreo, voaharignindreo t'Antananarivo. Reo amizay nagnano ino? Mandra-podiandreo tany soviétique, tany URSS, tseniky nisy ino palais des sports tamizegny, mbola kianjan'i Mahamasina io. Tô isaka hariva misy spectacle le azovy ty reto rouge ny soviétique reto, militaire rouge reto. Tô nisy spectacle danse traditionnelle URSS soviétique, nisy cirque soviétique agnisany record amy fanaovagna cirque jiaby isaka hariva io kianja be ny ity kianja tafon'ny Mahamasina io. Ke niany anao zandriko Siteny maha président ny assemblée nao, raha mandalo a Madagasikara zao ke atsika ndray nahazo fahaleovan-tegna toy atsika tseniky mahaleo tegna, olo avy magnampy atsika, magnamia aide atsika de volagninao fa manina makatry ny armée français, manina makatry ny armée russe, manina. Mais non, c'est pas la mentalité de président de l'assemblée nataonao zandriko Siteny, désolé zandriko, désolé fa tsy mety regny, farafaharatsiny anao tokony nandeha nagnatogno minisitry ny défense, monsieur le ministre, ahoana reto tafika sy maramila avy any ivelany reto, nagnatogno chef d'état major anao nagnontany, tsy haiko na nagnontany anao na tsy nagnontany, fa io arakaraka rô koa, rô mety ndray anao président ny assemblée nationale, rô mety tsy agnambaranao secret ny armée. Managna règlement ndrô rô io, fa aza atao karaha igny zandriko ô, ne fais plus ça. Tsy asanao amy président national assemblée ny resaka armée fa rô managna andrô. Ah, anao nisy chance volaniko taminao. Vraiment zandriko Siteny, anao nisy chance. Io tsy vitan'ny vavabe ka za Siteny bokona, ah za Siteny mahay lela. Nao naoda, tandremo soa iha. Zay avao ty ambarako anao. Tandremo soa iha. Ambelao reo samy armée. Azafady. Matoa regny armée regny navy teo, misy accord par diplomatie. Fa reo tsy navy amy botry, na navy amy bajaj, na navy amin'ino lakoaky. Fa aza manao jery mpamaraky nao koa he. Ia fa tsy mpamaraky zao sa. Anao nandeha tao sovietika. Anao nipody bakao quelques jours après arme lourde, drone lourde nampidirinareo ta Madagascar. Est-ce que nisy olo nivolagna? Fa nahagaga olo fo hoe comment ça se fait Siteny nandeha sovietique izy nipody arme lourde nidriky. Pourquoi faire? N'ino tsy nazavainao boka anao boka tagny. Tokony nazavainao anie le arme lourde nampidirinareo fôtony anao ny tagny. Non, tsy nazavainao. Za voalohany olo nitatatata zegny teto hoe andeha ataon'ino arme lourde amin'ny état misy antsika zao io. Nampidirinareo baka sovietika. Nisy accord ve? Ny fagnafaranareo igny arme lourde nampidirinareo io ve hanavotra fiaignam-bahoaka? Nijaly ny vahoaka tagnatiny 16 ans namoretany Ravalomanana i Rajaomapiany Rajojo Madagascar. Non, azafady e. Azafady zandriko sy teny manjary hivolognanao totalement zany ihany igny. Fa tsy nety raha nataonao igny, tsy haiko. Anjaranao mandiniky na anao hi-excuser am peuple na anao andeha agnatiny ministry ny défense ndraiky chef d'état major, désolé, excuse moi fa ny volagny zoky be marary loatra za ka mifona aminareo tompoko ô, parce que zany service maramila zany anie important ry zandry. Education azonao amin'ny service maramila, na polisy io, na gendarme io, na militaire io, na marin, ao misy education. Ke eto ho anareo mivolagna fa hoe ino marina ma ve ny tafiky ndraiky maramila reto? Atsika tadidio fa ampidira agnaty kabesonareo atsika agnatin'ny membre nagna signature et lever les mains au l'honneur de Madagascar zay membre ny organisation des nations ou des nations koa tadiavinareo agnatin'ny ONU tsika, agnatin'ny Nations Unies atsika, agnatin'ny Afrique ino Union Africaine tsika, ino raha tsisy atsika dans le monde entier. Ma, koa nisy raha tsy nazava tamintsika ta Madagasikara teto sy teny, ohatr'izay tsika fa navian'ny tafiky casque bleu satria regny mpampandry tany tsy zanadambo karaha ny Ravalomanana igny fa les casques bleus, ce sont vrais militaires de la paix. Zandriko Joachim izy parce que izy na izy tô normal zandriko Joachim nagnazava hoe non, misy secret de l'armée io tsy anareo civily, tsy za tsy azovy andivona ah tsy mety nagnampidirana maramila français, nampidirana russe, non, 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 franchement désolé zandriko Siteny fa mba afakafakoa ihany le teny avoaka fa manahirana be ka tegna manahirana. Zava amizay zao io mikorontan-tsaigny ny vahoaka hoe ino marigny ma raha volagnin'i Siteny ty? Manjary mankamasigny raha tsy masigny anao zandriko Siteny, n'ino le raha masigny tsy masigny? Hoe mitariky korontana. Fitondragna fa magnano asany, fa mandeha tsara, fa magnamboatra magnino, korontagninao amy maramila ndraiky sy ny étranger? Non. Miala tsiny aminao zandriko Siteny. Mais oui tonton, izy volango aminao zegny rô ne nagnano politique fa tsy haindreo aby hoe qu'est-ce qu'il y a dans le politique. Agnatin'ny politique io misy raha maro, misy ny atao hoe continuation de l'Etat ino ty fampanohizana ny asany teo aloha, misy ny atao hoe séparation de pouvoir, tsy anao amin'ny assemblée ty hiditra amin'ny asan'ny armée, zandry Siteny e! Mankamasy ny volan'olo koa raha ataonao zao Siteny e! Hoe ah olon-dRavatomanga iny, ah olon-dRajojo iny, ah olo voabaiko, nefa za tsy garantie hoe anao tsy voabaiko, anao tsy nino, fa manjary masy ny volognan'olo, ankaratsian'olo amizay anao baka. Tegna ialako tsiny aminao zandry Siteny e, manaova excuse anao devant peuple malgache raha novolagninao fa korontagna anie igny. Ary hiteraka korontagna io, tsy haiko donc anao mitady le korontagna hilatsaka, peut etre anao mety andeha hagnano président république, anao zay nanjary nagnano super président karaha Ravatomanga nagnano super président tamy Rajoelina, je sais pas. Haihay tsy afagnana zandriko Siteny. Raha tokony ataonareo zao, tsakara, tadiava le six conteneurs feno armes lourdes nampidininy Ravatomanga ndraiky Razozo. Zegny ny important tokony tadiavinareo fa tsy olo andeha hagnampy atsika. Rô navy baka tany koa Siteny anao nahita na e, rô nitondra ody, rô nitondra hany, rô nitondra tente, rô nitondra lipiko. Tsy haiko na hainao lipiko na tsy hainao je sais pas. Lipiko le fandregnan'ny maramila pliable igny, igny kaigna hoe lipiko. Sy ny sisa tsy voatanisa. Fa reo tsy navy comme touriste ao Sakodo. Anao zao mihevitry fa Macron, Poutine, andehandefa maramila anazy gratuitement pour rien sans accord ndraiky la défense état major. Non, zandriko Siteny e! Nao koa i Laoda. Ka manao iha! Ka manao iha! Ovao ty fondra famindra ndaty. Manahiragna le raha. Ary io bataillon de Joinville volaniko teo io, 1852. Ouais, za koa tsy diso. En activité nanomboky niasa io bataillon de Joinville le pont à Val-de-Marne io, nanomboky Napoléon trois. Eritrereto 1852 fa ni existe io bataillon de Joinville io. Ndao zava tantara. Mais justement baka anao zany e zandriko Siteny tsy atokisan'ny vahoaka e! Na handroboka image-nao totaly anao. Parce que nankamasina ody tsy masina anao. Anao tompony fo nandorana antsilahy. Au lieu que anao nanginy, puis basta. Misy maro, misy 29 ministère atsika. Nagnino PM agnabonabonao anie Siteny? Nagnino PM tsy nivolagna? O raha. Managna porte parole ny présidence. Nagnino reo tsy nivolagna ry Gasikara? O raha. Fa anao président ny assemblée ve zandriko nandeha nagnano raha karaha regny? Fahotana, fahotako zany, fahotako lehibe. Mibeba zandry, andron'ny karemy atsika zao. Non, conseil ameko anao frère Siteny, tsy nety raha nataonao igny e, tegna tsy nety e! Ndre la France fo zio ndraiky la Russie maregny anao nivolagna zegny, reo mety pose question mais il croit qui lui? Mihevitry fa iza moa le zalahy ty? Poutine ve ndeha andefa maramila anazy pour rien? Macron ve ndeha andefa maramila anazy pour rien? De nivolagna boka anao hoe ha ny maramila frantsay ne navy teto naka ny Razozo. Et alors? Normal parce que tamin'igny izy mbola nilanja nationalité française nany. Ameko exemple anao. Za fa korontagna ta Cote d'Ivoire. Ino raha nataon'i la France? Nandefa avion ny ramasse français française jiaby ta Cote d'Ivoire. Za zao Joachim zao zegny olo vrai nationalité français fa tsy nangataka karaha Rajojo. Zay zao navy Madagascar. Korontagna anareo tagny vaky la guerre. Raha ataon'ny Macron voalohany mifrety avion izy miramasse zay jiaby zanaka la France aleo mody anareo mifody ambassade. Mandra-pilaminanareo. Fa ratsy raha natao inao iny frère. Tegna ratsy volaniko aminao zegny. Ary ratsy eo niveau national, internationaux. Fa hay kely le fomba fiteny zandriko Siteny. Tsy hoe tsy fitiavako anao edy e. Tsy ao koa ataonao hoe ah zany ny priatin'ny zokibe teny maro. Non. Ampahitsiko anao ary zegny nagnamezako anao tantara vitsivitsy regny. Io bataillon de Joinville io ne mbarako anao sy teny io, agnisan'ny voalohany armée français nitsanga tamin'ny andrany Napoléon III 1852, ary io tamin'ny andra zay natao hoe ministère de la guerre, bataillon de Joinville. Zava tantara zandro za koa diso aitia, ary volagna mare karaha ataoko mivolagna io koa. Non mais franchement, atsika zalahabiko ho za navozo aminareo eky e. Non, sérieux, tegna mibaribary mihitsy ny hoe fa politicien tsy mahay hoe continuité de l'État, politicien tsy mahay hoe séparation de pouvoir, politicien tsy mahay tantara. Ratsy zay zandriko sy teny en tant que anao président ny andrim-panjakagna maventy fahatelo a Madagasikara: présidence, primature, sénat, ndrenao fa efatra feky, tsy hoe fahatelo fa efatra zay vo assemblée nationale, parce que adignako nisy sénat. Présidence, primature, sénat, zay vo assemblée nationale. Dikan'izay mbola misy andrim-panjakagna telo alohanao. Donc koa zahagna zegny amin'ny andrim-panjakagna misy atsika Madagasikara, anao zandriny jindra, anao farany. Ialako tsiny sy teny zandriko fa nanjary nivolagna anao loatra zany any ke atsia fomba fiteny mianara diplomatie zandriko tiako. Aza andesigna amy bokon'ozaka ndraiky mailela fitondragna Madagasikara. Maventy Madagasikara io, bebe ny la France. Ke zegny izy tsy hoe falegnako anao zandriko sy teny nivolagnako jiaby igny teo, fa mianara tantara. Mianara tantara, mbola tsy tara ny fianaranao tantara, frère. Resaka culture, aboko tohizatsika amy sport. Ny resaka culture koa izy atsika mbatsavavy. Gaga za, mety lany fagnahy koa nareo nety nahita raha mandalo ty resaka culture ty. Eto za mitodika aminao ndraiky mandeha koa zandriko Gasikara, satria anao minisitry ny culture. Tsy haiko na hoe ny tsy fahaizanao le culture ve tsy ny au cerveau-nao ny culture magnerana Madagasikara, sa hoe tsy voafehinao le culture ny Madagasikara? Satria nahoana? Ny volagna anao za teto, anao koa vao nipetraka vao minisitra amin'ny zandriko Gasikara Fenosoa hoe Gasikara, sady nivolagna anao le resaka communication za no nivolagna anao io culture io. Anao koa mitety zao tontolo zao Gasikara, tsisy tany maro culture amy pays araiky mandilitra atsika. Nambarako anao teto amy resaka culture hoe amboara io foko io fa plus de 18 foko a Madagasikara ao za. Écoute ça, le bon de mondo oa za sûr matoa niany tsy saikinao koragnesy tsy amboarinareo raha io. Misy anjoaty anie teo, misy makoa anie teo, sy ny sisa tsy voatanisa e. Razanan'olo kondregny e. Fa teny grave. Mety hitanareo publication na gazety mivolagna azy igny ao hoe niboaka ny didim-pitsarana mikasiky le Colisée natao tandrova fa horavagna, hopotehiny. Tsy le agny ny koragna ny kontriaviko fa ty culture eto fa ela zany ady culture io amy mahazanika Lakôty za, amy mahazanika Sakalava za, amy mahazafy ny Fotsy za, niady raha io za fa ela. Rango tamin'ny andrany azovy madamo igny cheveux maïs igny, vola miranty Maradona. Nipetraka anao Gasikara, afa anao edy nitsinjoviko voalohany, ô gasy e, anao nipetraka eo amboarany le culture ny Madagasikara, fa misy raha tsy mamango eo. Ny raha misy. Nandeha tagny anareo nagnano fitsarana le Colisée a Manjakamiadana io. Niboaka didy fitsarana fa ravagny amizao. Bravo! Za ravoravo parce que atsika tsy raha ni-coloniser ny italien ke andeha hampiasa Colisée. De natao agnatin'ny lakoron'ny mpanjaka atsika, aleo ataoko hoe mpanjaka atsika. Fa ny mahagaga amizay ty, ary ty iarahako amitsika lakôty jiaby mitsangana, ary eto atsika tokony hitsangana, ty culture fagnavagna ataondry zalahy reto. Reo bôkô mivolagna fa atsika racisme, ah atsika tribalisme, nindreo bôka ndreo mibaribary, tena ino atsika mangigny, milefitry. Mifohaza atsika lakôty fa trop ary fa nataondreo ziska amy razagna atsika le raha. Ialako tsiny e! Ze mangataka raha telo, décentralisation, budget provinciaux, état fédéral. De mbola zay mitatagna culture anay. Fa raha misy ty tsy ekeko ary tegna itsanganako aligny matsagna bombomako anareo fanjakana eto ty, indrindra anao minisitry ny culture. Nagnino moa zehe teto ny volagna, zehe teto ny taky, ary zehe teto tsy tapaka mivolagna indrindra fa za niady fitarimiana Kamankory amin'ny Ambilobe. Aminay Ambaribe, aminay Diego, dia na jiaby treky avy Majunga Marovoay Ambatoboeny. Niady zegny za teto. Nasianareo blé. Fa niany no moaly fako moaly. Mpanjaka andriana zao ve regny Rabaroelina na tsy haiko Rabaloelina na tsy haiko azovy a, miala tsiny aminao mpanjaka an, mpanjaka anareo Imerina, mpanjaka ndrina nitsangagna alimatsagna nataonareo tout le moyen hoe niboaka ny didy fitsaragna ravagna ny colisée, fa magnino ny atsy atao karaha zegny? Zay koa razanan'olo e! Zay koa ny taranaka mpanjaka koa e! Zay aiza zafiny mpanjaka? Anao koa mizaha Gasikara, io volako Gasikara zandriko Fenosoa hoe mianara tantara zalahy. Aleo alaiko manomboko Menabe, navy nalefako teto raha zegny. Koa fa navy ady nataonareo tamin'ny ampanjaka sy ny côte, akamaroan'ireo zana-mpanjaka avy ampanjaka reo nilefa nagnavatra nagnandrefa. Jusqu'à reo navy babaomby. Zafiny fotsy, zafiny mena. Magnino nareo andrendrenareo tampon-doha fa neto anareo ambadin'ny vitinareo sagnatrian'ny vava radin'lely e! Culture anie io e! Anareo misy razana, zay managna razana. Ndeso soasabed aminay avaratra agny asa razana io, io fankabenay. Fa ny razana anay ka azo atao karaha io. Ny nareo nasandratra anareo asandrata koa jiaby miaraka misandratra e. Fa tsy ny nareo lolohavinareo tampon-doha ny nay tsy haiko ataonareo ia. Ah tsy marigna aminakahy. Tsy marigna aminakahy zandry Gasikara fa anao tompon'andraikitra voalohany en tant que anao ministre ny culture amboara raha jiaby magnerana Madagasikara ny dikidikavinareo ny diadiavinareo io. Misy razagna zay. Baka atsimo ziska avaratra, baka antignana ziska andrefa. Normal, logique, Gasikara fesoa. Koa izy ty ampanjaka vavinay, koeza mpanjaka, za tsy tokony koeza mpanjaka fa samy mpanjaka baka. Ko niany no moaly fa ko moaly ampanjaka vavinay agnalalava nitsangana. Oka atsika hifagnaja ozy izy, ary esory ajanony ny fampidiranareo ka mankory aminay varotra andrefa igny. Tsy azovy ampanjaka vavy fa i Zalifa Ben Salim. Tsarasy anao mpanjaka ho ela velogno ary eo era fitondrasana. Fa manino zay atao karaha zay zalahy? Ambaraboka zay fa tsy gasy zany zay nino. Amin'ny avaratra any boka natao hoe gasy petrôly. Ndao mividy gasy dimy 5 litres ry kony. Ke zay koa fa tsy gasy zay donc mety pétrole. Ministre Gascar e, raisy ny asanao. Tsy nitiregnorogno anao nandeha io. Nagnano jeu l'honneur anao navy teo. Donc ampidiana. Ampidiana aminay razana anay tany masinay. Ary oka atsika hifagnaja hoe raha Gasikara, ministre ny culture anao. Ndraiky nahita ve anao zay hebaka Lacote ndray mianatra Tananarivo io. Nampidriky Bengy Manjakamiadana Ambohimangakely. Ndraiky nahita ve anao zay he Lacote navy Tananarivo nampidriky ondrikondriky Manjakamiadana ndraiky Ambohimangakely? Non, parce que jeneny nareo. Ninay koa mipitiana amin'ny hasininazy. Miombon-kevitra ary manohagna mpanjaka vavy Zalifa za. Amin'ny maha zanaka Sakalava za. Zanaka Antakaragna za koa en plus. Baka Ankarabe. Aza atao fagnafagnavagna le raha Gasikara. Teto koa za nitaky taminao Gasikara Fenosoa. Hoe mbavana tegna. Doany izy io tany fisainay. Ambavany Ankarana. Iharana. Tsao tsy hainao boka ambarako anao. Ampodiko aminao. Mbavany Ateny tany fisainay. Mbavany Ankarana tany Masina. Iharana tany Masina. Bobaomby tany Masina. Nosy Mitsio tany Masina sady doany. Nosy Panihy. Sakatia. Nosy Ranja. Memo io tany hely io. Ampanjaka reny tsy nomeko. Tompony Ambariobe alohany izy nidriky Ambariobe izy tantany hely teo. Izy baka teo izy nitrasy kapo amy district teo nagnanaovany douane azy voalohany. Ambariobe volako zay. Ke nagnino niany? Nini ataonareo ankilabao? Zandry Gasikara ministre ny culture anao. Nagnino nao sy mitsio nde namenareo arabo? Contrat tsy hainay firy taogno, douane, tsy haiko na hainao ino dikan'ny douane zegny Gasikara. Nosy Panihy nazavaiko teto. Io Nosy Panihy io Madagascar, à Madagascar tsisy aroeny, araiky vo dans le monde tsisy aroeny, araiky fo Nosy Panihy aminay Ambaribe io. Io tany masina. Io tsisy tany misy karaha io eran'izao tontolo izao koa tsy aminay nosy aminay Ambaribe parce que io fangalagna tany ndraiky raha fagnanaovagna kora ny ampanjaka koa fa mihilagna io tsy kila fotaka tany biriky nino ampanjaka aminay agny koa fa mihilagna fa io nosy fa nandeha nampidirinareo raha tsy tokony ampidirigny. Nosy mitsio isan'andro zay mitaky ampodiana. Nisy solontenan'ny vahoaka baka Nosy Mitsio nanonga t'Antananarivo tamin'ny andron'i Jesosy Razozo nanjaka. Tsy nasiandreo blé, tsy nasiandreo divavela. Ny any zay miandrandra le hoe fitondran'ny fagnavoazana, ampodiana raha any aminay zalahy. Karaha ataonareo nagnampodinareo amin'ny hasina any, ampodiana amin'ny hasina any koa taninay. Fa aza abirabira karaha zegny le raha. Tiako ary tegna tiako ny ombona-kevitry hitako ela kia niandra, za nahita fagnambaragna ndraiky. Volagna nataony ampanjaka Zalifa Benteny Salim. Mankasitraka anao mpanjaka, ho ela velogna fitondragna anao. Ravagna le tsena e! Tsisy hasiny koa ny tanànanay. Aia zalahy tsangatsaigna ndeha ampidirinareo basy, armée, drigue, kiraro. Non mais attends, oh! Azafady e! Tsy ankasitrahako boko tsikeko. Donc, mandinia anao, lever raha zegny conseil des ministres anareo ao, hoe aia le contrat Nosy Mitsio, Nosy Ranja, aia Nosy Pania, Ambavananteny, Iaragna, Ambavaniakaragna, Babaomby. Azafady Gasikara, iambesako anao amizegny. Ary anao tohiniko isan'andra ziska anao leo kajy. Fa anao tohiniko isan'andra. Nareo podinareo ny hatsarany. Parce que nareo razagna n'olo fa ny razagna n'ino azafady e. Ary eto za miangavy atsika lakôty. Zafiny fotsy zafiny mena. Aoka atsika hiaraka hitsanga fa ampanjaka atsika fa mitsanga. Miady zo. Aza mbela miady araiky izy. Tsisy resaka politika eto. Firazagnana ankabaro eto. Non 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 non. Nandany vola reo vahoaka reo nandeha t'Antananarivo tagny. Nandany fanagnana reo vahoaka reo nilefa amy fanagnanandreo amle tany. Tsy blé, tsy eau de javel, tsy clean nataonao aminareo, vavanareo jiaby nafodinareo. Ny ananareo manangana anareo agnapodiny ny hatsaranareo ndraiky asininareo ny ny atao ankilabao non tsy mamango amy zoky be. Tsy mamango aminakahy frère Gasikara anao ministre ny culture e. Anjaranao mandiniky. Hidriky amy sport za. Ha! Minisitry ny sport sy ny tanora Désiré Rasamba. Zandriko ô. Anao koa olo sportif. Ke zegny edy boka volagniko. Ampodindreo raha jiaby nipoapoahandreo tamintsika tary. Nonino raha mamango antsika io marigny hoe ah catastrophe naturelle, oh cyclone, oh ty. Non! Alahelon'ny tany, alahelon-drazagna ny Madagascar izy mamango antsika io. Paka amy tany, paka amy janty. Ampidiana hasin'i Gasikara, ny Madagasikara azafady. Fa alahelon-tany mamango antsika io, alahelon-drazagna mamango antsika io. Oka zava ny koragna fa aza ankigny amy Zagnahary, Zagnahary tsy mamono olo. Koa fa andranao, andranao, tsy hoe ky olo igny na ka nivonen'i Zagnahary, tsy ary nisy olo nivonen'i Zagnahary. Andra fa totroko andranany. Raha jiaby zegny Gasikara. Zahava Tsinjova. Rond point nay io koa ny douane tsao tsy hainao Gasikara e. Minisitry ny culture io rond point nay bazary io Ambalobe douane anie io e. Ndre tsy ragnana fo izy nitondra isaka 26 juin izy tsary tsy mandeha io. A bazary amin'ny am rond point Ambaribe. Izy tsy maintsy avy eo fo. Donc ambarà mera ampodindreo rond point Ali Aboud, ambarà Angelo le préfet niboaka igny ataova audit fa izy ni debloquer vola agnapodianagna io rond point nay io, ministre culture anao anjaranao zegny miambigna anao zafanao anao mpiriatoka isan'andra. Ataovy audit reo jiaby amin'ny Ambaribe eo aia le vola ampodiana le rond point. Minisitry ny culture, ah minisitry ny sport. Désiré Rasamba. Zandry, za tsy mahay ary za tsy tia ahay sportif ianao fa tsy sportif, nagnano sport anao sa tsy nagnano sport? Question mipetrako aminao, ministry ny sport. Hainao moa ny définition ny hoe olympiade sa tsy hainao, Désiré Rasamba? Azava aminay koa ny ministry ny jeunesse et sport ny hoe olympiade. Fôtony nagnino za magnontany anao zay, monsieur le ministre? Fa ela za nitaky raha io, mbola raha Jojo nanjaka fa nitakiko taminareo raha io, ministry ny sport nifandimby teo, azovy araiky talohanao igny, Moustapha, baka aminay Majunga igny. Anao taminay tambarivo be tay nandeha nagnatony mariage ministry Désiré Rasambo. Poseko question, monsieur le ministre. Anao nandeha nagnatony mariage taminay tambario be, nisy le temps anao nandeha nizaha stade tsy manara-penitra io, parce que tsy ampy mesure stade io. Zay Ambario be zao boka zay tsisy stade. Karaha Diego koa boko bon. Diego mbola misy ancien stade igny reo mety misao. Fa zay Ambario be zay tsisy stade. Araiky tary izy nipotendreo igny nandeha natao fôtaka za fa nivolagna hoe solution renouvelena totaly io Ambodivanio io. Nambarako teto hoe système agnamboaragna zo tsy nijirendreo aminay ao la commune. Reo boka bado fa reo tsy tiandreo atao bado. Antegna nianatra momba an'zo tsy tandrinesan-dreo volagna. Nandeha natao kopikopandriny tsintsembagna tany mena ndraiky tahiany nisy terrain stade de foot andeha ataonareo tany mena. Nambarako teto trois fois système fagnamboaragna stade, fagnamboaragna stade parce que haiko asa io. Za olon'ny BTP. Désiré Rasambo, ministry ny sport. Olympiade zegny agnisan'ny zavatra managna valeur amy sport magneran-tany. Fa ino raha misy, monsieur le ministre de jeunesse et de la de ministre ny sport et de jeunesse, anao taminay tambario be, afa regninao za teto nivolagna, manaova descente, monsieur le ministre, zahava place publique un et place monument olympiade aminay ao fa agnanaovan'olo raha tsisy valeur. Aleo ataoko tsisy valeur, tsisy valeur aminakahy io M3 io. Nasianao bleu anao navy tambario be, nasianao eau de javel anao navy tambario be, soit disant anao nandeha nagnatony mariage nitreko ny asidy vavinao igny tsy dirako igny problemenao, fa anao nandeha jusque amy terrain stade tsy manara-penitra io, pourquoi anao tsy nandeha nizaha raiky tsy mety ery? Ary raha io anie fondation ny Suisse, aleo ataoko hoe fondation ny Suisse, mais matanjaka ministra. Miambigny nino anao? Olympiade zegny, zay heta amy fitondragna, zay heta teo amy fitondragna teo amy maire, niady nazahoanay Ambario be le olympiade nagnapitragna io statut ny olympiade io. Ary zegny nagnanaovagna hoe atao place monument de olympiade eto. Non, nandeha nampidiragna M3. Miala tsiny aminao ministra fa zava raha zegny, anao koa tsy ambelako salama koa anao. Mahagaga aminareo ministre reto anie, nareo mandeha amin'ny Ambario be agny, masonareo sady gila, sofinareo maregniny, vavanareo moa. Abaribarinareo mihitsy hoe ah nareo tsy mijery zay he. Hitanay anie nareo tsy mijery zay. Mampalahelo zay fo président mijery zay e, fa nareo napetraka eo ho andray andraikitra hagnano asanareo tsisy pare 29 ministère. Tsisy araiky mba tonga saigny zalah. Tsisy araiky mba tonga saigny. Fa le jery ratsy toetry ratsy fagnahy ratsy nandesiny Ravalomanagna Hery Rajaomampiany Razozo mbola iny iaignanay zao io de ino ma fagnovagna nde atao? Président fa miezaka tsy mandry aligny tsy mandry matsagna président nay io. Mes respect mon colonel Michael fa anareo anie mila mono izy io e! Ah nakà fambarako. Nakà fambarako ary taomiko antsika vahoaka côtier na la côte arova président-tsika io fa io koa nadosondreo io avy amy volognandreo hoe mihinany amaniny atsika fôtondreo zao mavozo hoe nipody amitsika la côte le fitondrana. Miaraka mitsangana atsika, miaraka mitologno atsika ary miaraka magnapetraka ny hetahetatsika vahoaka. Président io ne miasa e, miasa kony izy io. Io tsy président salon karaha sasany fandimby teo. Azafady zalahy, azafady e! Nivolagna anao za minisitry ny tourisme. Foagna, tsy lalàgna, tsy décret, tsy ordonnance, plage ary propriété privée, non mais attends, anareo moa magnano zay tsisy jery sa nareo magnano zay foagna? Ndraiky tahia misy dans le monde entier plage propriété privée zegny, za fa nagnambara. Na io président nakah io Michael io na io na tseo na zovy io za koa nijoso am bario be za mitariky vahoaka voalohany mandeha am plage propriété privée aby reo za ko nanao reo namotro za edy nakah tsy menace fa za miaro vahoaka ary za miaigny ho zana-bahoaka fa aminay agny tsary misy propriété privée plage zegny mialà foagna. Minisitry ny tourisme volaniko eto. Egoiste nareo ka zato aminay agny. Zay koa nandroboka plage ny Ambario be io nareo tsy natojy. Fa matoa izy tojinareo mbola tsara ary nahay tsara ny fikolokoloanay zanaka aman-jafy nifandimby. Donc foagna. Donc anareo ministère telo no volaniko igny anjaranareo fampitrotro mandiniky fa hoaniko isan'andro anao. Mbola sport. Ty ndraiky sport iraisantsika Madagascar. Désiré Rasamba, ministre ny sport anao. Mba ambarà zahay koa ny monsieur le ministre ny sport et jeunesse. Magnino ma nareo magnano titre hoe Equipe nationale. Definisiavo aminay le hoe equipe nationale. Fa zay tsy mita nationale agnatin'izo e. Equipe ny Tananarivo zegny no hitanay agnatin'izo fa tsy equipe nationale. Koa nisy province nanana ary natanjaka tamin'ny fanatanjahantegna na hoe sport, ah zay province ny Diego donc koa misy premier zay deuxième fa zay ndraiky tsy ho troisième ary za masaky mivolagna hoe zay premier koa sport province ny Diego nanana ary maro koa ny naboakany. Fa ino raha misy izy io? Aloha za hidrika amy raha misy izy io. Izy koa io baka raha nisomeko basket. Bôkô za nagnano volley tamin'ny AST Antananarivo, za mbola mpianatra any Sainte Famille. Ino raha misy? Tam'za andro zegny hoy izy n'apôstôly. Koa basket zegny, za masaky magnano pariage. AS Jirama, ASPC, Cosmos Secren, agnisan'ny kintana namirapiratra ta Madagascar, DS, Diego Suarez. Indrindra fa Jirama, AS Diego, Association Sportive Basketball de Diego, Jirama. Impiry nagnonjo champion de Madagascar zay amy fotoagna azy io? Tsy asianareo fôtony feky sport lakôty, nefa ministre ny sport baka lakôty, zanaka lakôty Désiré Rasamba, tsisy fôtony. Ta Toliara anisan'izany Soma Sud, aiza ino zegny Asco ny Toliara, Soma Sud ny Toliara. Ta Tamatave nisy HTMF, nisy tsy haiko azovy, ta Majunga baka ao capitale-n'ny football karaha Brésil, zo anaty feky. Fianarantsoa akony sofreny. Non. Ria! Lohina ny fatiny eo reo fa reo tsisy ilana andreo e. Zegny anie dikany io e. Ke ialako tsiny aminao ministre Désiré Rasamba. Mba zahava le côte e! Anao zanaka la côte frère a! Tanosy be deux fois zay mbario be nilanja bisofigny igny coupe de champion de Madagascar jeunesse ouvrier sportif ny Ambaribe Zos non mpiteny handball Cosmos koa nisy meilleur gardien de but de handball ta Madagascar tamin'ny fotoagn'androny zay Diego faharoe koa nisy t'Antananarivo voalohany fa za matoky matoa tamin'ny fotoagn'androny Zokilahy ray aman-dreny babata, gardien de but ny handball ny Cosmos Ukraine, taogno taogno izy gardien de but ny handball ny Madagascar, ah zalahy e, vonegna mihitsy zay e, zany lehilahy babata zany sady nisaoma bôly nikoizana football nikoizana koa izy tamin'ny handball. Zany lehilahy Saïd zany tany Cosmos, cousin-ko, zanaka mpirahavavy zay, Saïd Bankaly bôka ho anareo. Zany zoky lahy madôdo zany nifolan'ny Dynamo de Fima tamy terrain-nay ta Diego teo. Non mais ny any tsisy raha misy foeky aminay avaratra, zay koa tsisy raha misy aminay avaratra agny. Anareo bôko lany fagnahy ny magnangine mipalapala am Facebook, ny lehilahinay a Jaombilo mipalapala am Facebook, zay fa tsisy distraction koa tsy kawitry vody avy eto zao 8 mars hagnano kawitry vody koa reo magnangine reo, reo tsisy asa ke. Tampoky diplômé zanakanay. Spécialiste ny kat, spécialiste ny bajaj. Ny lehilahy. Ary ho atsy ho atsy za fa sûr ho hisy magnangy hitondra bajaj io. Fôtony reo tsy amena ro asa, l'usine vonegna, fanagnana anay potegny. Non mais atsika ka aza magnano toe-tsaigny karaha io fa zegny nangalako hiran'i Dana zany nidriky teo hoe Malagasy tokagna fo, tsisy Malagasy zato. Nombre fo 33 millions fa tsika raiky fo anao ndeha ndeha ia ndeha ia agnaranao malagasy fo miala tsigny aminareo zalah mba zahava equilibré le raha ministre ny sport ô! Talohanao 26ème za course bisikilety mbola ry ry Roland Bikini e, ry Nasser e, zao tsisy feky, tsisy, potiky za jiaby noho ny politiky tsy manjary nareo reto club 48 nareo reto, mpangorokarena reto. Ke za mitodika aminareo ministère maromaro notognoniko teo, zahava fa aza tongilagna le raha e, aza crier-nareo le adim-poko, anareo boka mivola fa ah rô la côte tribalisme, racisme, Anareo anie magnaboaka zo e, iza baribarinareo io baka. Ary club national agnatiny ao anao Rakoto Rabe Rasoa, Rakoto Rabe Rasoa, Rakoto Rabe Rasoa, rango amin'ny katita kely pipinaire jusque club maventy national, zay fo raha regninao. Tsy basket, tsy volley, tsy foot, tsy pétanque, tsisy. Io ne antony za mivolagna koa, atsika lakôty koa ne merigny olo. Firegnantsika olo bôka mamango antsika io, atsika amizay viriviren'olo, diadiavin'olo jusque amy razagna atsika. Atsika koa anie nitambatra, ary io raha ambaranay anareo sanandra eto. Entagnitsika jiaby lakôty, aleo eky atsika mitambatra fa basy eky zay. Fa azo atao am-bava, ah président-tsika io mila arôva, mitsangàna. Arôva izy mitsangàna, aboahy izy action, réaction. Association-tsika jiaby reo alô. Fa aza ma, ah président ndraiky magnano fa izy edy ze. Non, io tsy vitan'ny karaha zegny. Tian'ny président koa mba hagnano mpanao asa karaha anareo e. Fa fitiavany atsika amy maha zanaka lakôty izy mitsangana. Atsika ndraiky magnano antibafta eto magnino n'importe quoi. Franchement mandreraka anareo ndraikindraiky any. Amaramparagnako izy misy zandry zay tô nivolagna avirezan'ny jery donc ataoko izy. Bon déjà boka aminakahy izy fa very jery rango izy teraka jusque izy matoy eo. Hoe anareo influenceur, anareo lanceur d'alerte na zandry e, hitanao publication nataoko fakomoaly ma zay sa nomaly hoe misy olona andeha andafy natao bagage à main, anao no tiako volagniny amin'igny nga, anao nandeha andafy natao bagage à main, hainao nandesin'olo anao navy andafy, fa olo ry zandriko Joakim izy tsy nikiteraka izy fa vazaha, za tsy nikiteraka za fa vazaha, maro zay tsy nikiteraka reo fa vazaha, fa zay tsy azôzô karaha anao, ajojo boka le azôzô, anao anie zanak'ajojo e, zay tsy azôzô karaha anao. Ary aza mifaniratsira. Anao koa bado olo tsy bado karaha anao. Anao nandeha andafy, cerveau nao ndraiky masonao mbola tsy henoko imibiagna, mbola mahiziky, zatra aty alan-koko cacao taribaka. Regny olo tsy tokony nandeha andafy nefa navy andafy, mbola natao bagage à main izy navy andafy. Ny any amizay wawawawa zay mijery anao. Adignanao ny raha natao anah, ha sakalava mihina vola, anao zao mihina ino? Hamburger? Raha tsy azonao anie zandry lahy. Reo olo teny kiteraka misy nationalité reo anie tsy nangataka nationalité karaha anareo. Reo na mangataka reo na tsy mangataka reo vazaha fo. Fa nareo anie ny mangataky ho nationalité. Ke anao koa mivolagna zandriko Joakim, anao piriatiko e. Za tsy magnano avocat de diable. Raha koa marigny, marigny. Raha koa diso, ahitsiko. Fa anao piriatiko. Ao agnatraka frère. Vaut mieux anao magnono traka. Za ty retraite, tsy lavitry vola toucheny Joakim, vola touché fa ninakahy tsy ambarako any. Matoa za mavita magnano tour d'Europe, mandeha ivelany, pesos ny retraite-nakahy mahavelogno za frera, pesos ny retraite-ny Joakim mahavelogno vady aman-janany. Izy tseniky nagnano pipidady amin'ny maison retraite na amin'ny secours populaire, za tsary nagnano koa. France travail zay tsy haiko, anareo olo fa niaigny tagnatin'ny France travail io, na hoe pole emploi taloha na ASSEDIC taloha, za tsy niaigny tamizegny ary zoky zandry Joakim tsy niaigny tamizegny, anareo ne niaigny amin'ny aide fa zay tsy niaigny tamizegny, donc lanjalanja volagna boaka zandry, ary aza magneky irahin'olo ho volagna. Noho ny sababo ny hadalagnanao tsy nahalany zokinao tasambrano be mazava. Zoky lasa zandry lasa sany noho ny masoantoko misy aminao mahamay misy aminao. Ambaribe maragnako izy hum tsy haiko za na diso na tsy maharaka fivoarana. Eto za mitodika amin'ny commissaire-n'ny polisy amin'ny Ambaribe, eto za mitodika amin'ny commandant de brigade, eto za mitodika amin'ny procureur amin'ny Ambariobe. Anareo autorité jiaby, anareo telo io présent teo tam moment ny passation les deux préfets sortant et entré, Angelo sortant, Jean Jacques Pierrot niditra. Ny raha nisy ry vahoaka. Tsy ary hitako tagnabon'ny tany. Ndre président république nagnano passation tsy nagnara nataonareo. Ny raha nisy ry vahoaka. Vao nahazo nomination taminay Tambariobe nao monsieur le préfet Jean Jacques Pierrot. Trrrrrrr dossier nao jiaby fa nazoko. Za tamizegny nivolagna anao zandry Jean Jacques Pierrot. Tandrema an. Andeha asa amin'ny tany mavesatra anao volako. Mavesatra amin'ny Ambariobe eo e, hoy za taminao. Nambarako anao stratégie jiaby, lalagna tsy tokony andalovanao jiaby, fa ty raha nahagaga nataonao. Ary eto za mitodika amin'ny ministre anao intérieur. Fomba, toetry, fagnahy baka ia moa? Aminareo administrateur civil magnano passation milanja sezy. Mba tiako azavainao Jean Jacques Pierrot préfet police ny Ambaribe hoe nino le toetry karaha zegny. Olo tsisy valeur, malfaiteur, voleur. Nandeha nampilanjainareo sezy, nadosonareo sezin'ny préfecture, sezinareo tianareo napetrakanareo io. Tsy vitan'izay, mbola misy filanjagna saboa atao. Aboaka koa sarinao, saboa afaranao. Miala tsiny aminao préfet ny Ambaribe, za fa nampitandrigna anao teto, aza magnaraha tsy mety aminay eo volagno fa hoaniko. Ino azavay aminay ila le saboa lanjainareo nampidirinareo agnaty bureau mpanjakana. Io ne bureau mpanjakana e. Io koa tsy salle d'oeuvre, io tsy haiko salle de cinéma andeha agnanaovanareo raha karaha zegny. Ary zay mahatonga za magnapetraka fanontaniagna amy procureur, président tribunal, amin'ny CB, commandant de brigade, amin'ny commissaire de police ny Ambariobe, ino ma tsy nagnamboaranareo ry zalahy le nilanja seza ndraiky saboa igny? Odon Kamisy. Aza avy aminay. Fa nareo jiaby teo nanginy tsy haiko raha zay le bras. Nizara nataony Odon Kamisy moa ino asanazy amin'ny administrateur civil? Ino asan'i Odon Kamisy amin'ny administration? Ino asan'i Odon Kamisy amin'ny passation mpanjakana karaha regny? Ke anareo jiaby io. Amborodona toby na bordo agnaty jofo ny fody vava. Mba tiako andesinareo le fagnazavagna azafady. Ino tsy nagnamboaranareo izy? Ambanibe ne misy protocole e. Ary ino le kendry ny préfet vaovao nagnano action karaha regny aminay io? Maro préfet nandalo teo e, Jean Jacques Pierrot préfet police nay Ambaribe, tsary nisy raha nagnano raha nataonao io. De ny maintenant koa fa tsy mety aminao volaniko, tsy haiko nandeha passation nareo monsieur le préfet. Amboara valizinao mialà. Nde raha nataonao iny fo nde agnabaribarianao hoe zany mandidy manapaka eto, non, vahoaka ny mandidy manapaka. Fa tsy anao na viniana mare io. Ke eto, angatahako fagnazavagna minisitry ny intérieur, amin'ny commissaire de police n'Ambariobe, amin'ny commandant de brigade, anareo amy tribonaly indrindra fa ny procureur sy ny président tribunal hoe ino antony tsy nanamboaranareo olo karaha regny de magnano toetry tsy mendriky karaha igny amy passation mpanjakana. Miambigny résultat za, miambigny valiny za. Aboaka koa sarinao baka io monsieur le préfet, saboa igny afaranao. Fa nazoko sary paparazzi naka tsara tara. Ke atsika jiaby samby mandiniky hoe ino aviany raha karaha zegny. Lanjegna sezy baka agnaty tomobily, le sezy mpanjakagna ary nadoso, le sezy lanjegna baka agnaty tôbily napetraka eo nipitsahan'le préfet vaovao, non oh! Ambaribe ma déchetterie, zay te hagnano adala avy aminay ao, non tsy ekeko. Ho avy za amin'ny andra tsy ampoizinareo. Izy nambaran-dragnahary tamin'ny zanany, ary zanaka anazy nivolagna hoe mbola hiverina amin'ny andra tsy ampoizinareo izy. Mbo avy za. Za ndraiky tsy Zagnahary, za tsy Mesia, wala za tsy Jesosy, fa za ndraiky mbo avy, ary tsy ho ela koa. Fa raha maloto jiaby ataonareo ao hifanojo atsika. Odoka misy, anareo jiaby mahay odoka misy mpangalatra, odoka misy mpikatrano, odoka misy tsisy raha tsy trosainy boko tsy feny, jusqu'à amy tragno mpitrano tsy feny, or izy tia mipetraka amy tragno tsara, izy tsy miasa izy, ary izy coordinateur ny GNZ ny Ambaribe. Kely era koa anao coordinateur sandoko ty. Estantsôrôko anao. Ke raha jiaby zegny atreko aminareo autorité nagnatriky le passation, raiso ny andraikitrinareo, apetrano ny adidinareo. Ke zegny izy ry havako aby, ametrako veloma mandrakizay koa, tsy mandrakizay fa mandrakizay ratsy, agnapitrako veloma antsika jiaby, enga anie hitondra fahasoavagna, fahasalamagna, fahatanjahagna ho antsika jiaby ny karemy sy ny ramadan ny 2026 mba hifankatia hifandray tagnana tsy hifandraingivangy tsy hifamono atsika malagasy fa atsika tokagna fo mametraka veloma ciao bye.